Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana indray nanoloranao ny mety toetry ny andro ary amin'ity takariva ny alatsinainy ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay dia ny hafanana somary mihoa-pampana no misongadina raha ao anatin'ny 3 andro manaraka no jerena amin'iny manodidina ny tapany avaratry ny nosy iny, fa mahakasika ny toetry ny andro kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina aloha dia mbola hitaratra ny zavon-tany ny vao maraina amin'iny ampovoan-tany iny, fa ankoatran'izay kosa dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka, somary mandrahondrahona ihany manamorona ny faritra Sofia sy aty amin'ny manodidina ny Ambilobe aty. Ny tolakandro kosa indray dia mbola maina ihany aloha saika manerana ny nosy, mandrahondrahona aty amin'ny faritra atsimo andrefana sy aty amin'ny farany atsimon'ny nosy aty. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny manodidina Miandrivazo, aty amin'ny atitan'ny faritry Melaky aty. Torak'izany ihany koa dia mbola misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Analalava, mahazo an'i Ambilobe sy Nosy Be, Sambirano iny. Ankoatr'izay dia fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia mafana hatrany manevokevoka ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 degré Celsius ny mafana indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 29 ka hatramin'ny 31 degré Celsius, raha toa ka manodidina ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo iny. Tafakatra hatramin'ny 39 degré Celsius ny mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso manokana, dia aty Maevatanàna aloha no ahitantsika izany, raha toa ka 37 aty Antsohihy aty. Toy antsika makany amin'ny alarobia izay toetry ny andro izay. Ho an'ny alarobia dia ny zavon-tany moa izany dia mitoetra hatrany ny vao maraina, ny ankoatr'izay dia maina manerana ny nosy, ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana, raha toa ka somary mandrahondrahona aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany aty. Ho an'ny maripana voavinavina kosa ny alarobia dia mbola mitoetra ho 39 hatrany aloha no mafana indrindra aty Maevatanàna no ahitana izany. Tafakatra 38 kosa aty amin'ny Antsohihy aty, raha toa ka 36 aty Mahajanga aty. Manodidina ny 32, izany hoe mafana be ihany koa ny aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra aty, ary ny morontsiraka atsinanana moa dia 31 degré Celsius, torak'izany ihany koa 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ho an'ny alakamisy kosa indray dia mandrahondrahona hatrany aty amin'ny farany atsimon'ny nosy aty. Mety misy tandrifindrahona miserana kely aty amin'ny ilany atsinanan'ny Vakinankaratra aty, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Tafakatra 40 kosa aty amin'ny Maevatanàna aty ny mafana indrindra. Manevokevoka izay hafanana izay, 38 aty amin'ny Antsohihy aty, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana, ary 33 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Dia izay ny toetry ny andro afaka natolotra anao tamin'ity anio ity, dia mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, ary amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.